Vavaka ho an'ireo nodimandry. Vavaka mandritra ny herinandro ho fanampiana ny fanahy mijaly ao amin'ny afo fandiovana. Andro fahaenina, zoma. Amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Amen. Hiaraka hivavaka isika. Ry Tompo Andriamanitra mahefa ny zavatra rehetra ô, angatahinay aminao noho ny ra masina nalatsak'i Jesoa Kristy Zanakao tamin'ny andro zoma toy izao teo ambony hazo fijaliana, indrindra tamin'ny tanany sy ny tongony masina, mba hamonjenao ireo fanahy mijaly ao amin'ny afo fandiovana, fa indrindra ny mpanomponao. Ary koa ireo fanahy izay anjara adidinay ny mivavaka ho azy mba tsy hisy fahatarana noho ny fanadinoanay anie ny fiantombohan'ny fiderany Anao sy ny fankalazany Anao mandrakizay. Amen. Rainay any an-danitra, ho hamasinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, ho tanteraka anie ny sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omeo anay anio ny haninay isan'andro, avelao ny fahotanay, tahaka ny amelanay izay nanao ratsy taminay. Aza avelanao ho azon'ny fitaoman-dratsy izahay, fa manafaha anay amin'ny ratsy. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho vehivavy rehetra ianao, ary hosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Iarahantsika manonona ny Salamo faha-130. Ato ambody antsana aho no miantso Anao, ry Iaveh. Tompo ô, henoy ny feoko. Aoka ny sofinao anie hihaino ny feon'ny fivavahako. Raha mitana ny fahatsiarovana ny heloko Ianao, ry Iaveh, iza no haharitra, Tompo ô? Fa ao aminao ny famelan-keloka, mba hanajan'ny olona Anao. Manantena ny Tompo aho, manantena ny fanahiko, ary miandry ny teniny aho. Maniry ny Tompo ny fanahiko, mihoatra noho ny anirian'ny mpiambina ny fipoahan'ny andro. Apetraho amin'ny Tompo ny fitokianao, ry Israely, fa ao amin'ny Tompo no misy ny famindram-po. Ao aminy no misy fanafahana mihoampampana, Izy no hanavotra ny Israely amin'ny helony rehetra. Vavaka ho an'ny fitsaharana mandrakizay. Tompo ô, omeo fitsaharana mandrakizay ireo maty, ary aoka ny fahazavana mandrakizay hanazava azy ireo. Enga anie mba handray am-piadanana noho ny famindram-pon'Andriamanitra ny fanahin'ireo kristiana efa maty. Amen. Tompo ô, henoy ny vavakay. Ary aoka ny fitalahoanay ho tonga eo anatrehanao. Hiaraka hivavaka isika. Ry Andriamanitra Mpahary sy Mpamonjy ny mino rehetra ô, omeo famelan-keloka tanteraka ireo fanahin'ny mpanomponao nodimandry, mba amin'ny vavakay feno finoana dia hahazo ny famindram-ponao sy ny famelanao izay niriny hatrizay izy ireo. Amin'ny alalan'i Kristy Tomponay izay velona sy manjaka mandrakizay. Amen. Tompo ô, omeo fitsarana mandrakizay izy ireo, ary aoka ny fahazavanao no hanazava azy ireo mandrakizay. Enga anie mba handry am-piadanana noho ny famindram-pon'Andriamanitra ny fanahin'ny kristianina efa maty. Amen. Amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Amen.